fitaterana andrenivohitra mandrangaranga ny ampiakatra sarandalana ny mpitatitra. Vidinentana ilaina amin'ny andavanandro tsy mitsamiakatra kanefa ny vahoaka amin'ny amahanitra. Fanarenana ifotony any Madagasikara mitaky ny anaovana fitiaona andoam-pirenena mialohan'ny volana Novambra. Manatitra ny araba tonga kilasy tongovavy atonga soindray atao anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitry ny NBS amin'ny ity aliny talata 10 volana Martsa taona 2022 ity. Manasanao mpanajana sy ampitiavana ny tenako anaraka ny antsipirim-baovao hatramin'ny farany. Lafombaovao ny sosialy avy hatrany mifandraiky amin'ny fitaterana mandrangaranga ny ampiakatra sarandalana ireo vondron'ny mpitatitra ao anatin'ny UCTU manoloana ny fiakarany vidim-piainana amin'izao fotoana izao efa manomana ara-tsaina sahady ireo mpandeha taxi beto andrenivohitra araka izany izy ireo raha ny fanambarana nataony androany. Onjalalaina ranaivo manana Antsirakoto Malala. Manoloana ny tsy fahafehezany mpitondra ny fiakarany vidim-piainana amin'izao fotoan'izao dia mampiomana sahady ny mpanjifa ny vondron'ny mpitatitra eto andrenivohitra na ny UCTU amety hiakarany sarandalana. Efa tsy zakany intsony hoy ireo mpitatitra ny vidin'ny fitaovana fikojakojana ny fiara, ny faratsy ny lalana etsy andaniny miteraka fahasimban'ny fiara ampiasainy. Ity olana iray ity izay mbola tsy voavatanteraka amin'izao fotoan'izao. Manampitrotraka ihany koa ny fiakarany vidim-piainana izay efa mila tsy ho zakany ankamaroany malagasy intsony. Ny mpitondra variana amin'ny zavatra tsy lara-pamehana, ny vahoaka kosa ny miaritra mafy tsy misy mpijery akory. Nanamafy ny avy eo anivon'ny CTU androany fa tsy azo idivirana amin'ny fampiakarana sarandalana. Mbola tsy voafaritra kosa nefa izay fampiakarana apetraka izy ireo izay. Eto izay zany dia efa manomana sahady ho an'ny olom-pirenena malagasy eto Antananarivo renivohitra izay manjifa ny taxi be fa tsy maintsy manaraka ny toe-java-misy na eo amin'ny fiakarany vidim-piainana tsara politika hoy ohatsindriko tsara tsara politika fa kosa inflation amin'ny fiakarany vidim-piainana. Izany toe-javatra izany nefa misy ny fanomanana meloka ny saina no efa avononana an'izany ka izay no mampatonga ny hoe famolavolana amin'izay toe-tsaina izay ho an'ny rehetra mba hahafahana miomana. Ka izahay zany eto dia miteny amin'ny gouvernement talona izay gouvernement vaovao hitsangana eo da dia amin'ny vahaolana izay ampio izahay mpitatitra rehefa tsy ampiakatra sarandalana izahay. Mitondra ny heviny mahakasika ny olana fitsarana fiara ihany koa izy ireo. Mila mifanaraka ireo rafitra misahana ny fitsarana fiarakodia mba hisoroana ny korotana mety ateraka izay tsy fahaizana miara-miasa izay. Disadisan'ny DGSR, Direction Générale de la Sécurité Routière sy ny commune urbaine Antananarivo ny zavatra mitranga dia izahay mpitatitra no mitsaly fadiranovana. Tsaraina amin'ny DGSR lany dia tonga any amin'ny CUA tsy lany eo amin'ny CUA tsy enain'ny DGSR indray tsy lany lasa ping-pong zany izay mpitatitra ary faty antoka ho anay zany satria rehefa mijanona eo zay tsy latsaky ny herinandro ny fotoana hijanonanay. Noho izany dia teny tsotra ny anay avy aty amin'ny transporteur urbain mifandamina ianareo organisme d'État collectivité décentralisée mifandamina ianareo. Tsy ny vondrom-pitatitra eto andrenivohitra ihany no efa nampiomana amin'izay mety ho fiakarany izay fa anisany efa nampafantatra amin'ny fiakarany vidina gazety izay miatra manomboka ny 2 avrily ho avy izao ihany koa ny vondron'ny mpanota gazety. Saika iraisana avokoa ny antony fampiakarana dia noho ny fidangana ny vidim-piainana amin'izao fotoan'izao izay tsy ahitany mpitondra vahaolana loatra eto. Mifandraiky amin'izay vaovao izay hatrany tsy mitsamiakatra isan'andro ny vidin'ireo entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro. Mbola tsy misy aloatra eto ny vahaolana matipaika avy amin'ny mpitondra mahalona izany ary mijana ho fampanantenana fotsiny la hoe 3 andro dia midina ny vidin'ny PPN. Mitatitra izay vaovao izay Sinjava Andriamaefa Tahiziny aina. Akoatra ny vidim-bary izay efa nambokilaina ankamaroan'ny mpanjifa nahitana fiakarany avokoa ireo entana fampiasa sy kojakoja ilaina amin'ny fiainana andavanandro amin'izao fotoana izao. Miovaova hatrany ny vidiny isan'andro ary tsy voatazona araka ny tokony izy ny fetra napetraka ny mpitona fanjakana. Tafakatra enina alina sarahetsy ariary ohatra ny iray bidon amin'ny menaka amin'izao fotoana izao raha toka 4 alina sarahetsy ariary izany teo aloha. Tafakatra 7 alina sarahetsy ariary ihany koa ny gony amin'ny siramamy raha toka mbola 5 alina sarahetsy ariary izany tapabolana lasa izay. Santionany ihany ireo voalaza ireo
saingy nahitana izay fiakarana izay avokoa ny 800 ireo entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro. Resaka PPL dia miakatra daholo na vary na paty na savony. Ohatra hoe menaka teo aloha 570 dia izao lasa 7 raha alina. Isaky ny maka zany nareo isaky ny maka dia misoritra be daholo. Raha fijeriko anazy izao le ny mpamongady mihitsy miakatra dia tsy maintsy mampiakatra koa izay. Fala izao dia tena midina be mitotongana be satria vidiny miakatra lefa ny olona tsy manam-bola mihitsy. Ankoatra izay, anisan'ny mampitarena ny ankamaroan'ireo mpanjifa ihany koa amin'izao ny tolotra omen'ireo tambazotra mpifandraisana isan-karazany eto amintsika mikasika ny fampiasana ny internet sy ny tambazotra sosialy. Ekena fa izy ireo no mametra ny tolotra omen'ny mpanjifa, saingy manana fahefana ihany koa ny fanjakana ife izany mba tsy hasimba ny mpanjifa malagasy. Ilainy be somary ohatra raha ohatra tsy tentsika fa tsy ny internet sy resaka Facebook ohatra be dia be efa lasa fiainana vahoaka satria na resaka fianarana na resaka fifandraisana ilainy zany. Aloha ny mpandraray robobo fa saingy izao anjaran'ny fanjakana le anjaran'ny fanjakana mihitsy zany tsy vitany. Lasa n'le zay ataon'le opérateur tsy voafehan'le fanjakana fa lasa manaraka fotsiny le fanjakana ary hitana hoe taraiky loatra satria raha izay tentsika tanatin'ity taon'ity impiriny révisé-any ohatra ny FB fotsiny prix ny FB koa ny FB zany efa inefatra ngamba sainy telo fa ny telma ohatra raha telma fotsiny resantsika ny révisé ny prix-any tsy ampy ny fandraisana andraikitra na hoe tsisy mihitsy ary fa ohatrany manao zay ataony ny mpandraraha dia lasa ny fanjakana lasa manaraka tsy aoriana. Ny mpitona fanjakana mihitsy no tsy manana vahaolana matipaika hamahana io olana fiakarany vidim-piainana io ho kosa ny fikambanana miaro ny zony mpanjifa malagasy. Mahantra le vahoaka dia mipoka ilay izy rehefa avy eo dia lasa ohatra ny resaka politika ilay izy fa tena marina resaka sosialim-bahoaka no tena manahirana ny vahoaka ary zao mbola petraka ihany sosialim-bahoaka mbola mijanona ilay vahoaka mbola tsy misitraka ny zony ny mpanjifa mbola sahirana ny mpanjifa ary tsy misy tena hoe vahaolana tena mipetraka vany amin'ilay fitondram-panjakana hoe tena hoe andao ary mba miona tena miona amin'ny mpanjifa ve zany filoham-pirenena zany mba miona aminy ve hoe mba tena mijery marina ina marina tena olonareo ina marina ny olantsika dia tena miara mijery dia ndray ministra manao an'izany fa vetivety kely fotsiny dia avy eo tsy hitandray rehefa avy eo. Androany moa no andro iraisam-pirenena ho an'ny zony mpanjifa ka nisy ny atrikasa no tanterahan'ireo mpisehatra rehetra amin'izany atetsy Antaninarinina androany niarahana tamin'ireo tompona andraikitra isa tsokajiny. Lafim-baovao afa kosa indray tapaka nanomboka ny talata teo ny herinaratra ny Jirama any Midongy Atsimo. Tsy misy ny solika ento manodina ny milina no ny fahatapahan'ny lalana tamin'ny fandalovan'ny rivo-doza Batsiray sy Eminaty. Tafakatratra ny amin'ny 100 ariary ny vary ray kapoaka sy mbandrano mangazo ary amidy 4 ariary ny tokony ao Midongy tapitanana. Tsy misy ihany koa ny solika fandrehatra fampiasa ny ponina raha ny fampitam-baovao avy any an-toerana. Antony mahatonga izany fahatapahan'ny lalana ka tsy misy fiara afaka mitatitra entana nandritra ny 2 volana latsaka izay. Eo anelanelan'ny komina ambanivohitra Vaovao sy Sanira no mbola ahitana fahasimbana tanteraka noho ny fiotsan'ny tany. Manao antsoavo ny mba hijerena manokana ity olana ity araka izany ireo ponina any an-toerana. Mbola misedra olana goavana ny tanora eto Madagasikara amin'izao fotoana izao betsaka ny tsy anasa ary manana olana amin'ny sehatra maro samihafa kanefa izy ireny no andriankina ny fiainam-pirenena any aoriana. Nisy indrindra ny atrikasa no tanterahany fikambanana tsy miankina iray androany teny Ankadivaty teny. Onjavandria Mahefa Taiziny. Tanora avokoa ny 200 ny ponina eto Madagasikara. Tsy anasa avokoa nefa ny 500 amin'ireo raha ny tatitra ny voaka farany. Izany hoe mbola misedra olana goavana ny ankamaroan'ny tanora eto amintsika. Ankoatra io tsy fananana asa io anefa, sehatra telo lehibe ihany koa no tena misongadina fa mbola sarotra ny tondra fanovana ho an'ireo tanora eto amintsika dia ny sehatry ny fahasalamana, ny sehatry ny fanabeazana ary ny sehatry ny sosialy amin'ny ankapobeny. Ny resaka fahasalamana raha misy tovovavy anankiroa eo mijoro eto Madagasikara, ny ray amin'ireo rehefa manambady na union libre alohan'ny fahavalon'ny 20 taona izay voararany lalàna. Manambady izy nefany dikan'izany dia 20 taona zany latsaka ny 20 taona mbola tokony hianatra dikan'izany tapaka amin'ny fianarany. Latsaka ny 20 taona zany mbola tsy ary
vatany andray zanaka ndray efa miteraka ny fiatraikan'izany amin'ny fahasalamany sy ny fanabeazana sy misy fiatraikany à long terme zay ohatra zay ny anankiray ny resaka fanabeazana betsaka ny tanora ny majorité ny tanora raha noho ny tsy mahazo fanabeazana ataontsika hoe de qualité. Mbola lavitrezaka araka izany ny fampandrosoana ny tanora eto Madagasikara ho hiatrany ity mpandraraha ity ka izay no antony nanaovan'izy ireo ity atrikasa androany ity mba hisian'ny fifanankalozan-kevitra sy tadiavam-baolana eo amin'izy ireo sy ny tanora ahafahana manarina izany lesoka izany. Manodidina izay vaovao izay hatrany andro maneran-tany ho an'ny travailleur social ny andro androany tsy diso anjara amin'izany isika teto Madagasikara raha ny fanazavana dia tsy asantsika povelively ny travail social ary mila ianarana olana nefa ny tsy fampiny eo am-pelantanany iray aman-dreny mpianatra raha nambara ny mpampianatra iray ndeoaratsikary ny fanazavana. Ny resaka travail social zany tsy hoe asa tsitrapo manampy ny olona zay zany tsy manao assistana tsy manome hoe vatsy ohatra hoe manome vola na hoe manome zavatra nature na ohatran'izay fa manampy mba ananan'ny olona tsirairay na communauté anankiray fa ino zany fahaleovan-tena dia mitondra vahaolana zany zay ao anatin'izay zavatra zay no tena ananay mikasika ny tanora indray be dia be mihitsy zao efa tatoato toatsy hoe d'ici depuis 50 eo angambany zay tena efa be dia be no mandeha makany amin'le lalana makany amin'le hoe hiditra amin'ny resaka travail social na ny aty Mandrimeny zany na ny any Akatso fa ny capacité fotsiny andrenay ary ny tsy ampy dia eo ihany koa moa le resaka fidiram-bolan'ny ray aman-dreny zany satria misy ataontsika hoe misy zavatra sarankely zao aloha zany amin'le fampandehanana an'le orinasa sy valorisation an'le asa zany dia izay no anisan'ny sakana kely zany eo amin'ny ray aman-dreny amin'ny contexte actuel ao anatin'ny Covid surtout moa zany izay mahazo ny firenena malagasy sy ny firenena maneran-tany. Ho an'ny mahajanga kosa isika ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity mezaka mitraka irery ireo mpamily sy mpisehatra eo amin'ny zotra regionaly ao amin'ny faritry mahajanga atao ary ny fisiny ameana ara-pahasalamana ireny na hitampidiana ny sarandalana ny tsy fandriampahalemana sy ny lalana ratsy efa tsy ahitam-baolana intsony akanaovan'ireo mpampiasa lalana indrindra ireo mivelona amin'izany fitarenana samy mamontsy MBS Mahajanga no mitatitra ny vaovao. Mijaly ny mpitatitra eto amin'ny zotra regionaly eto Mahajanga tsy mandeha ntseny azo ny krizy ara-pahasalamana teo iny tsy nisy ny fanampinana ny kely aza amin'ny fanjakana malagasy fa miady rery ireo nandanisy ara ny fitarenana izay nataon'izy ireo vokatra izay dia tafiditra taty amin'ny voalarivo sy ray alina ny sarandalana raha ohatra ka roa alina izany teo aloha. Jeranay aloha amin'izao toko tena maina tsy mandeha ny tsena satria ny bangony krizy politika n'olo satrany gouvernement iny tsy mandeha mihitsy ny tsena fa maina be ny tsena tena tampandeha ary tsy manam-bola no vahoaka ny madinika vahoaka madinika baka ny tena taterina eto amin'ny transportika tsy manam-bola vahoaka madinika sahirana tena eto aloha zao 100 000 izy dia najojo 90 000. Simba tanteraka ndalam-pirenena faefatra amin'izao fotoana zao araka fanasavana izy ireo hatrany ary misy fiatraikany amin'ny fiara indrindra moa afa eo amin'ny seditry ny piesy izany tsy mahavelona ny familiany ary tsapaka mitondra vola mody ihany koa vokany dia miatraika amin'ny naty volan'ny mpamily mihitsy aza izany vola tsy hoentina mody anivo ny vady aman-janaka izany. Raha amin'izao aloha ny karama amin'izao aloha tsy mahavelona mpamily satria betsaka amin'ny mpamily tsy mitondra vola mody mihitsy satria teo mpamily reo presque amboniny versement ny karamany nefa ny versement patroary tsy tratra dia ay zary ny karama lesiny le fanambaran-dalana ihany aloha iny ny tena vaolana toko fanjakana malaky dia malaky io fanambaran-dalana ratsy dia ratsy io fa satria bobaka ny tômôbilina simba ny entretien le vola azo ny tômôbilina tsy mahavita ny entretien. Ankoatra ny lalam-pirenena simba dia tsy fandriampahalemana no tena mahasovahana voaingana tamin'ny lalam-pirenena faefatra ity dia nisy ny fanafiany izay nataon'ireo andian-tsiolona maromaro izay anaran'izy ireo ny tompona ndraiky mpanjakana satria dia tamin'ny andro foloa teo aloha marika rafahalmanana dia nilamina lalam-pirenena faefatra ary vomboatra tsara ihany koa nefa ankehitriny dia zao zavatra misy iana mpitatitra na regionaly io na nasionaly.
Famitaraina amin'ny manoloana ny fomba fiasan'ireo mpitandro ny filaminana ny mponina ao ambanja amin'izao fotoana izao. Manjaka ny kolikoly ataon'ireo polisy ny fifamoivozana any an-toerana. Efa tafakatra hatramin'ny 5,000 ariary mahery ny solitra takin'izy ireo indrindra ho any ao Ambrano. Avitra solondehibe Manofra Andriamalala. Efa tsy vitany 2 arivo intsony ny vola-tsolitra alain'ireo polisy ny fifamoivozana ankehitriny hoy ny mpampiasany lalana. Mijaly ny vahoaka anaovan'izy ireo azy ary tsy maintsy mandoha izany na ara-dalàna ianao na tsia. Ny vahoaka ara-dalàna trano no mizaka ny famoretana fa tsy ireo olon-dratsy izay mandroba sy manao ny alatra. Marobe zay ny MPR mipetraka ao ary tsisy moto afaka mihetsika raha tsy malala ny vola. Ny vola hetoko vaganao kojakoja bazary raha tafidika ambanja efa laniny manam-pahefana amin'ny lalana. Ke raha tsy mandatsika vola zay tsy miteky le moto efa mampangirifiry ary makipy ny bakategna hivanga. Ravitra nay very baka ambany volo any magnaraka amin'ny lalana io mandeha tao ary tsy hitandro le olo mitady vola indraiky igny tegna hitandro. Or ndraiky le olo mpangalatra magnaraka lalana tsy hitandro tsy haiko dikany. Pero ndraiky mitady vola amin'ny lalabe ao fo. Era amizao zay tsy vitany araiky va misy hefitra. Niany ty za mihitsy nandeha niany neraka monto na miagna 2 arivo ro niany tsy nalendo. Fa mila 3 arivo 5 arivo. Efa tsy lalàna zegny mipetraka fa ivola io. Magnondro olo sôry sary izy ro. Fantena tondro sardine ao fa malahelo fa iro mitady torontsoanao avola le amindro. Ka zegny aby zavatra mampalahelo mitsika elo. Manjaka tanteraka ny tsy fandriam-pahalemana any an-toerana amin'izao fotoana izao. Tsy tantaratra mihitsy ny fandraisana andraikitra ataon'ireo mpitandro ny filaminana any an-toerana manoloana izany. Ireo vahoaka indray aza no mizaka ny tserany aina anaovan'izy ireo azy. Fa ankoatr'izay dia isan'ny anaovan'izy ireo fitarainana ihany koa ny faratsindalana izay tsy misy pijery mihitsy hatramin'izao. Any Mananjary kosa indray tsy mbola tafarina ny fiainan'ny ankabeazan'ny mponina any an-toerana. Iray volana tsy aoriana ny fandalovany rivotoza Batsiray. Raha ny tatitra voaray dia nisy 7,700 ny tanàna no rava ary ny 7,700 n'ireo mponina no rava fananana, 2,7 sy 307 no trano rava tanteraka ary ny ankamaroan'ireo rava trano dia mbola mipetraka eny amin'ireo toerana fandraisana an-tanàna vonjomaika ireo Atraboina. Latsaka anaty fahoriana lalina ireo mponina ny Mananjary manoloana izao zava misy izao ka manao antso avy avitrany amin'ny fitondram-panjakana ny mba hijerena akaiky ny toetra raha any an-toerana. Eo amin'ny vaovaon'ny trangam-piarahamonina kosa indray tambajotra nandian-jolahy mitambasy ahitana 3 vavy sy 1 lahy no sarona miaraka amin'ireo babasy fampiasan'izy ireo tetsy Ambatofotsy omaly. Rehefa avy natao ny fampitorana izy ireo dia naterina teo anatria ny fampanoavana. Ny fikarohana sy ny fanadihadiana natao tamin'ny Romeo izay voaroroy tamin'ny resaka fakany ankeriny no nafantarana fa misy mpiray tendro aminy ary nafanany sambotra ny lehilahy misy 2 sy vehivavy iray hafa. Izy reto izay fantadaza amin'ny fanafiana amin'ny tapiadina. Nandritra ny velam-pantrika natao dia basy misy 3 no sarona teny amin'izy ireo teny Antaninarenina ny arivany folo Martsa lasa teo nahiditra amponja vonjomaika eny tsy afany roa tamin'izy ireo ary ny roa hafa kosa teny Antanimora. Eo amin'ny maresaka avy any ivelany mihodana manerana izao tontolo izao ny zavan-tranga atao amin'ny fahitalavitra iray be mpanaraka indrindra tao Rosia. Tovovavy iray no lanja sora-baventy nandritra ny famitana mivantana ny vaovao. Soratra izay manameloka ny fihetsika nataon'ny Rosia any Ukraine sady ny laza fa tsy misy marina ny vaovao izay voaka n'ity fahitalavim-pirenena ity. Mitatitra ny antsim-prim-baovao Avitra Solondehibe Manofra Andriamalala. Nandritra ny fampitam-baovao tao amin'ny fahitalavitra Pervi Canal ny fanjakana Rosianina izay be mpanaraka indrindra ny an-toerana dia nisy mpanao gazety iray hafa Marina Ovsianikova tonga nijoro niaraka tamin'ny sora-baventy iray milaza hoe ajanony ny ady aza mino izay lazainy eto fa mandainga ny ato. Efa hitan'izao tontolo izao ity hafatra ity izay vao tapaka ny fampitana mivantana izany ka niteraka resabe nanerina izao tontolo izao mihitsy ity tranga iray ity. Taorian'izay dia namoaka horonan-tsary ity mpanao gazety nitondra ny sora-baventy ity, horonan-tsary izay mivantana ho an'ny filoha Vladimir Poutine. Herisetra izao atao an'ny Ukraine izao ary mpanao herisetra i Russia raha ny nambarana hatrany. Olona iray ihany ny tompona andraikitra amin'izao dia i Vladimir Poutine hoy hatrany ny nambarany. Ratsaivina dia efa nisy ny lalàna navoakan'ireo parlemantera Rosianina ny 4 Marsa lasa teo. Mikasika ny fanameloana higadra hatramin'ny 15 taona ireo mpikirakira vaovao izay mamoaka vaovao tsy mifanaraka amin'ny fijeren'ny fitondrana Rosianina na manotoana izany. Ka antony indrindra nanosika ity mpanao gazety vehivavy ity nanao izao fihetsika izao.
taorian'izay dia nahazo fankasitrahana tany amin'ny filoha Volodymyr Zelensky noho ny fijoroana natao manohitra ny herisetra ataon'ny Russia izy. Taorian'izay moa dia nosamborina avy hatrany i Maria Ovsianikova. Eo amin'ny vaovaon'ny politika kosa indray mangataka ny anaovana fitoanam-pirenena mialohan'ny volana novambra ho avy izao ny avy eo anivony ny fikambanana fanarenana ifotony any Madagasikara na ny FIAM. Izany natao mba hisorohana ny korontana mety ateraky ny fividianana ho avy eo izay efa ahitana tsy fahatomombanana maro ny fikirakirana izany. Onja lalainarany avy manana Andry Rakotomalala. Ny firosona amin'ny fanaovana fikonan-dom-pirenena mialohan'ny fifidianana no vahaolana afaka hisorohana ny krizy mety ateraky ny fifidianana ho avy eo. Efa maro loatra ireo tsy fetezana hita amin'ny fikirakirana ny fifidianana atao amin'ny taona 2024 toy ny mahakasika ny lisam-pifidianana izay efa tokony hirosona ny fanavaozana manontolo amin'ity taona ity. Saingy hatramin'izao toa tsy rototra amin'ny fanaovana izany akory ny mpitondra. Eo ihany koa ny mahakasika ny fanendrena ireo olona andrafitra ny CENI sy ny ACC izay saika olona akaiky ny mpitondra avokoa no napetrany ao anatin'ireo voamera roa misahana ny fifidianana ireo. Mba hisian'ny fifidianana mirindra sy ny valim-pifidianana ekendrehetra dia tsy azo idovirana ny firosona amin'ny fanaovana fikonan-dom-pirenena. Fa io lalam-pandrenana izay voabaiko io dia tsy mety tsony amin'ity firenena ity. Fa tsy maintsy hovatsika io lalam-pandrenana io. Alohan'ny mois de novembre amin'ity taona ity farafahatarany dia tsy maintsy atao ny fionam-be pirenena. Ka io moa miankina amin'ny ireo izay tompon'andraikitra sasasasany satria tsy izay ihany ny tia tanindrazana antsika jiaby io tia tanindrazana araka ny voalaza teo ny malagasy no ilaina hanao an'ity zavatra ity. Ny rafitra ny tantanana ny firenena nandritra izay 3 taona mahery izay mihitsy no efa tsy nety ary mila ovaina. Raha ny taloha dia tsy mitsahamiemitra ny firenena nandritra izay fotoana izay. Ny rafitra izay napetraky ny fitondrana amin'izao vanim-potoana izao dia tsy rafitra mitondra filaminana ary tsy rafitra mitondra fitoniana indrindra eo amin'ny lafiny ara-politika ary tsy misy ny filaminana ao anatin'ny ara-tsosialy ary tsy misy ihany koa ny filaminana ao anatin'izay ara-toe-karena izay. Ny kolontsaina moa izany efa tsy resahana intsony satria efa mitotongana. Hitantsika angamba ny fomba fitantanana eto amin'ny firenena, ny fitantanana ndra-raha-mpanjakana izay hitantsika fa mikorosifana tanteraka ary ao amin'ny lafiny administration dia hitantsika lasa misy skandale zany ao anivon'ny gouvernemanta izay hitantsika fa anisany tena hoe mikorosifana tanteraka zany ary anisany tsy misy ny filaminana ao anatin'izany gouvernemanta zany. Tsy maintsy hovahana ny olana rehetra alohan'ny zorana makany amin'izany fifidianana zany. Fa tsy mety intsony raha ohatra hoe ny fifidianana izay efa natao teo aloha mba neritreretina filaminana sy hovaolana ary hofamparosoana eto amin'ny firenena kanefa dia hitantsika fa tsy tonga any amin'ilay tena tokony ho izy ary tsy mahavaly ny etahetan'ny vahoaka, tsy mahavaly ny etahetan'ny firenena. Raha tsy ahivana teny avy eo anivon'ny rodoben'ny mpanohitra no efa niantso hatry ny ela ny rosona amin'ny fanaovana fikonan-dom-pirenena ary ny hery-velona rehetra misy eto Madagasikara no asaina handray anjara amin'izay fikonan-dom-pirenena izay. Sar-piterana ilay gouvernemanta vaovao ny mpitondra fanjakana hatreto. Tsy re mihitsy izay daty sy ora tokony voany anaran'ireo ministra vaovao ireo. Nanambara kosa ny mpanao politika avy any Fianaratsoa fa tsy ho tafavoaka mihitsy io fitondrana io na dia iova ministra sy prime ministra impireo azy. Mitatitra izay vaovao izay Asinandria Malala Tokira Marola. Antony roa ihany no mahatonga izao tsy fivoahany anaran'ireo ministra vaovao izao. Voalohany, mafy ny tery mahazo any Andry Rajoelina. Faharoa, tsy misy olona manaiky ny iara iasa aminy intsony. Rema tsy araka ny tsy litsofina mivoaka ao andapa fa mafy ny kajikajy ara-politika ataon'ireo olona akaiky ny Andry Rajoelina amin'izao fotoana izao ary misy mihitsy aza ireo mifanditra sy mandrahona noho ny fitiavan-tseza. Re ihany koa fa misy ireo olona tokony hipetraka eo amin'ny toerany ministra tsy te hipetraka eo amin'izay toerana izay noho ny fahitana fa tsy mahomby amin'ny fitantanana ataon'ny Andry Rajoelina. Na iova na tsy iova nefa ireo mpikambana anatin'ny gouvernemanta ireo dia hita fa tsy ho tafavoaka intsony izany fitondrana Andry Rajoelina izany. Na anova impireo isika amin'izao 9 volana
mialoha ny fametram-pialan'ny filohan'ny repoblika raha toa ka latsaka hofidiana izy ka isy ny fifidianana amin'ny 13 zao dia tsy misy fahagagana antena itsika indrindrandrindra raha toa ka olona amina ministera samihafa fotsiny nosoloana ka tsy an'olo ny gouvernemanta amin'ny ankapobeny isika zany hoe miala ny premier ministre raha toa ka tsy manana drafitra hitondrana ny firenena isika hatramin'ny androany ny PM dia tompona andraikitra voalohany amin'izany ny lehiben'ny gouvernemanta tsy nahavitanana zany drafitra hitantanana ny firenena zany ka asa moa na hoe iza no atao évaluation sy ny mpanao évaluation amin'izao fa raha ny fantatra dia ny Union européenne aloha zany ny tonga eto hanao évaluation ny fitondrana rehefa namoaka conclusion fa inefficace ny fitondrana amin'izao fotoana zao ary tsy mahomby tanteraka mihitsy zany ny fitondrana amin'izao fotoana tsy manatena ninina na Jesoa Kristy ary nolazaina fa hanao PM eto tsy misy fahagagana andrasana amin'ny fitondrana rajoelina ao anatin'ny 40 volana ho an'ny Madagasikara amin'izao zavatra misy eto amintsika izao. Tsy mbola fantatra treto na rahampitso alarbi na raha oviana indray no ivoaka ny anaran'ireo minisitra vaovao. Manodidina izay vaovao izay atrandry variana miady an-trano sy mifambojabaka fotsiny ireo ministra amin'izao fotoana izao ankazara fa mahavita ny asany ho nisy olom-bavam-bahoaka avy amin'ny antokotsika Madagasikara androany raha naneho ny heviny mahakasika ny toetra ara-politika misy eto amin'ny firenena tsy ampiova zavatra betsaka eto amin'ny firenena ny fanendrena mpikambana vaovao eo anivon'ny gouvernemanta ho izy ireo onja lalainarana avy manana Antsirakoto Malala. Tsy voafehin'ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina ireo olona eo ambanin'ny fifehezany anisan'izany ny ministra sy ny solombavambahoaka ka tsy mahagaga raha maro loatra ireo skandala nisy eo nandritra izay 3 taona ny tantanany ny firenena izay raha ny hita dia samy manao izay tiany atao avokoa na kamaroan'ny olona eo amin'ny fitondrana variana mitsinjo ny tombontsoa manokana ankazara-dino ny tena mahasoa ny vahoaka na iova impiry aza mpikambana ao anatin'ny gouvernemanta tsy hitondra zava-baovao eto amin'ny firenena izany avy amin'ny fitantanany filoha mihitsy no efa tsy mandeha mifamely ny ministra sy ny ministra lefitra na ny ministra délégué tsy misy zavatra mandeha araka ny tokony ho izy tsony ary very asiny zany atao hoe toerana ministra toerana solombavambahoaka toerana mpitondra ambony eto amin'ny firenena dia izao tsy mahagaga mihitsy raha tonga amin'izao zava-misy amin'izao fotoana izao hoe ambato be voka tsy mety teraka satria inona ny antony tsy fifehezany ny filoham-pirenena intsony ireo olona eo ambany fahefany nampifamatotra an'ireo olona ireo ny zavatra atao hoe tsy ara-drariny tsy ara-dalàna dia lasa tonga ny fotoana izay tsy afahany manapa-kevitra satria hoe ifampisitona sanatria mitongotra amin'ny rambo miara-mianjery isika rehefa za koa atosika ao ivoaka an'izao gouvernement ka mampalahelo sahirana amin'ny filoham-pirenena misy safidy ireo olona andrafitra ny gouvernemanta vaovao izay voatsangany raha ny hita dia efa maro ireo olom-pirenena maneho ny heviny amin'ny tokony hametrahana teknisianina eo amin'ny toeran'ny ministra vitsy sisa ary sahirana izy raha mitady olona ho tendrena ministra zay zava-misy koa zay nisy mifampiresaka taminay mihitsy fa sahirana ireo na hitady olona ary fa maro loatra tamin'ireo za tsy milaza kosa izy rehetra ary na misy ary anankiray roa isaina amin'ny ratsan-tanana izay maniriny tena hoe isino zany hoe atongafana amin'izany tombontsoa iombonana zany ny akamarony manodidina dia tena ohatran'ireny hoe charoniara io zany teny vazaha ohatrany tena hoe olona sanatria anararoatra fotsiny azany toerana misy azy zany fa amin'izao fotoana hitenenantsika izao dia raha malala koa fa misy ny tsy mety miala ny fanaovana kitrano an-trano ataon'ny filoham-pirenena amin'ny fanendrena ministra no antony mahatonga ny firenena ho latsaka katerena tahaka izao misy manko ireo ministra no tendrena kanefa tsy mahafehy akory ny asa iandreketany fa mahatsiaro tena ho zanakikiala hafa ny distrika namparafaravola manoloana ny fampandrosoana ifotony tsy misy mihitsy ny fijerevana azy ireo amin'izao fotoana izao raha toa ka nandroso ity distrika ity tamin'ny fotoana nitondra ny filoha marika ravalomanana mitatitra ny vaovao ny rirandrianarvony NBS Ambatondrazaka noho ny fahatsapahana fahalasambany zavatra ny vahoaka ao anatin'ny commune ambony vohitra Paravaravola raha mitambo commune hafa mandrafitra ny faritra loatra mangoro dia mitsoro ankehitriny ny zanaka izany commune zany mamaky pantsilana ireo zavatra rehetra tsy mety sitrain'ny vahoaka any antoerana olana ao amin'io Paravaravola io ny resaka fotodrafitrasa ara-pambolena na barazy io na ny kanal io na ny terisera sy ny kanal madinika eny Tanimbary dia hita hoe efa tamin'ny andro Somalaka tany amin'ny andro fanjanatany zany
tsy vitany vahoaka itsony mikarakara zany raha ohatra ka tamin'ny andro fora valomanana misosa tsara zany rehetra zany amin'izao dia potika tanteraka rehetra famokarana zay ny anam-pamokarana raha ny vidy zezika izay tamin'ny herintaona 700,000 ny DAP amin'izao fotoana zao 5,000 ndraiky kilao aiza tsondry ny ainy an'le olona miakatra ambony be ny prix de revient tsy afaka mividy an'izany ny olona ena ny vokabary dikan'izay misahirana foana ny tatsaha ary ny zavatra mahavariana dia nahavarinanay fa samy distrika daholo na Andilamena na Ambatondry Zaka na Parafaravola na Nosy-Bianala fa rehefa mbo samy nahazo fitaovana ny gendarme sy ny polisy dia no dia mitanapolo ny polisy ny gendarme aminay fa ny Andilamena mahazo 4x4 Ambatondry Zaka mahazo 4x4 Ambatondry Zaka mahazo pompier io Parafaravola io mba chef-lieu de district tsy mahazo ray azy dia malahelo zahay amin'ny zavatra misy na fanatsarana ny tanàna infrastructure na ny terrain na ny kianjo na fikarakarana ny école dia malahelo zay tompoko raha ho tonga mpanao gazety dia afaka manadiady an'izany hitanay tompoko ary assumeny zavatra teneninay mijery afotiny na EPP na lycée satria tsy misy lycée tompoko tao Parafaravola district aty raha taon'ny Parafaravola io ka malahelo tompoko zay zao fotoana zao mahatonga zay miteny zany satria tsisy fanatsarana tsisy fanitarana dikan'izay misy zavatra takina ny antoko tiako Madagasikara hoy izy ireo no vahaolana ao anatin'izao krizy mianjady amponina ao an-toeran'izao ary verina fa antoka iray afana mitondra fampandrosoana ho an'ny commune ambonivohitra Parafaravola eny ny distrika amin'ny ankapobeny mihitsy misy arak'izany ny fanentanana ataon'izy ireo ho an'ny zanaky izany commune ambonivohitra Parafaravola izany fa efa mijoro ny team ato anatin'ny commune urbaine Parafaravola dia manasa antsika rehetrarehetra miantso antsika mianakavy vonona isika indray vonona birao ao anatin'izany comtime ao anatin'ny commune urbaine Parafaravola zany andray ianao ary fampiresaka atao anatin'ity fanadihadiana farany nataony mialy raronombana sy Mathieu Prince ity indray no amtinana ireo tepoka nisongadina tao anatin'ny fandarana miara-manonja androany izay nivaniana ny solombavam-bahoaka voafito tamin'ny anarany antoko-tiako Madagasikara tao Antsirabe faharoa faritry Vakinankaratra fanadihadiana anisan'ny mampiavaka ny Antsirabe faharoa ny famokarana varim-bazaha, vary, legioma ary voankazo olana ho an'ireo tantsaha nefa ny famoahana ireo vokatra no ny ara-tsin-dalana miaraka amin'ny fotaka mandrevo izay tsy fankahitana intsony miatraika amin'ny fiainana andavanandro ny mponina izay miseho amin'ny alalan'ny fahasahiranana lalina iainan'ny isa-tokantrano any amin'ny faritry Vakinankaratra iny ny zava-misy anisan'ny nahazo fampanantenana tamin'ny filoha ankehitriny ireo mponina any an-toerana amin'ny fanamboarana sy ny fanatsarahana ireo lalana ahafahana mampiakatra ireo vokatra saingy nijanona ho oeraoera sy fampanantenana pôkaty izany hatreto iara mahalala nefa fa anisan'ny mampikirosofahana ny ara-toekarena eto amintsika izany faratsin-dalana izany kanefa toa tsy mampihetsi-bony ny mpitondra fanjakana akory ny fanamboarana azy tapaka ny akamaroany lalana raha tsy teny fotsiny aho ny lalana avy any Androkavato mahazo anambano iny zany tamin'ny herinandro teo tamin'ny orambe iny dia tena simba tanteraka ary nisy fiara moa dia nivadika mihitsy zany kanefa dia lalana iangany zany vokatra rehetrarehetra zany ary nisy ihany koa ny lalana Metsinanina zay mahazo any Sondrariny mahazo an'Ambatomena ary mihazo ana Tanambao sy ny commune Samvotriny ihany koa zay lalan'ny ronono ary lalan'ny poma ihany koa dia tena mizaka ny tserany aina tokoa kanefa dia anisan'ny lalana izay nahazo fampanantenana tamin'ny mpitondra fanjakana izany lalana zany tamin'ny andro nireny fampelezan-kevitra ireny velombolo ny olona tamin'izany fotoana zany fa dia hovitaina ny lalana ary hovitaina ao alohan'ny maintsoahatra zany akory nefa ny akakan'ny olona fa tsy hita zay nandianana zany fanamboaran-dalana zany fa dia niteo ihany teo anisan'ny faritra zay tena mpandohetra amin'ny fanjakana zany na ny ristorona reny zany zany commune na district n'Antsirabe faharoa zany kanefa dia mahatsiaro tena fa tena zanakiala hafa mazava ho azy fa misy fiatraikany be zany amin'ny vidim-bokatra eny anivon'ny tatsaha izany rehetrarehetra zany nitondra ny fanehoan-keviny mikasika ny gouvernemanta vaovao izay tsy mety teraka ihany koa ity solombavam-bahoaka ity ny mpitarika sy ny mpitondra firenena mihitsy ho izy no tsy mahomby eo amin'ny resaka fitantanana ka rarany raha tsy misy mandeha amin'izy alony ny raharaha am-pirenena tsy misy ny mangarahara
tsy misy ny fitantanana mahomby hatrany amin'ny lohany mihitsy dia tahaka ny fara izy ity ka ny lohany mihitsy matsatso ary anisan'izany reo goragora rehetra le mpikambana amin'ny gouvernemanta mihitsy mpikambana tsy mahefa tsy malala ny zavatra misy rehetra hitantanana amin'ny firenena efa teto ne zany gouvernemanta kapoka zany zao moa zany de gouvernemanta rolety ndraiky amany filaza azy teo ngama raha tsy diso zay mandray fanapahan-kevitra tsy mifanaraka amin'ny zavatra misy eto amin'ny firenena fahasaranam-bahoaka nisy teto Madagasikara de ny kapoka-mbary no navoaka ny mpikambana amin'ny gouvernemanta dikan'izay de hoe le mpikambana amin'ny gouvernemanta mihitsy zany tsy mahalala ny zavatra misy iaina ny vahoaka malagasy satria farina miaina fotsiny ao anatin'ny luxe rehetrarehetra sy ao anatin'ny fiara V8 dia maizina ao anatin'ny fiara ao de tsy mahalala itsony inona ny tena mahazo ny vahoaka malagasy eto Madagasikara. Ankoatra ny firesahana ny olona ny mponina ny Antsirabe faharoa no velabelarina tao anatin'ny fandahana miara-manonja androany ihany koa ny mikasika ny vidim-piainana sy ny fanjifana amin'ny mahandro iraisam-pirenena ho an'ny zon'ny mpanjifa ny androandroany. Ade izay indray tombo kilasy tongovavy no masaka azo natotranao tamin'ity anio ity. Mankasitraka fiainanao nanaraka ny vaovao hatramin'ny faran'ny Global News toy ny mazatra no rainao vetrany aoriana izao fampahalalam-baovao izao aorian'izay kosa ny fandaharana ahona marina charque silencieux izay no horonan-tsary rainao eto ny fahitalavitry ny NBS anio alina ny sampana fampahalalam-baovao kosa manome fotoananao indray rampitso amin'ny ora mazatra veloma tompoko.